Izay zany no nanakatona iny fiadinany amboaran'ny filo iny raha ny fandaharam-potoana ny fédération dia ny super coupe 6 no lalao izay karakaran'izy ireo hoarahoan'ny topilalovana 420 sy 2 fa amaranantsika ny tolon'ny taranja bola lavalava dia nihetsika tetsy Analakely satria dia nanana trano eva tetsy amin'ny araben'ny fahaleovantena zareo avy amin'ny fédération malagasy ny taranja bola lavalava nandritra ny carnaval de Madagasikara izany teo ihany koa nihetsika ho an'ireo fikambanana mpitantana fileovana izay nanao-kevitra hoentina hanatsarana ity tontolo ity. Marobe ireo olona no liana tamin'ny taranja baolina lavalava ka tonga nitsidika ny trano evan'ny fédération malagasy ny taranja baolina lavalava tetsy amin'ny araben'ny fahaleovantena izay nanana trano eva moa tamin'ilay hetsika carnaval de Madagasikara. Fahaleovantena dia holainay amin'ny tongotry izany hoe napiasaka izy ireo zany fa rehefa tsy resitsika tamin'ny arataratasy ny fitakiana tsotra ny frantsay dia amin'ny alalan'ny rugby no andreseny ny frantsay. Resy tokoa ny frantsay nandritra ny lalao telo izay natao satria resy tolo resy tolozy resy nisy ny orikody tsary ny frantsay no hoe ho avy etondray ary zany le ekipa malagasy no amin'ny Racine ty Paris iny nanao atao fa raha resindreo hoe tsika dia mafabaraka tanteraka ny kiondoha amin'izay reo ekipa ny Racine ireo novaina daholo ny tetikady rehetrarehetra entina resena ny malagasy ka inona no natao namorona lalàna vetivety zay tsy tokony misy akory izy ireo dia iny zany lalàna izany lazaina fa hoe ny mpilalao 5 miakatra eo ambony kianja dia ireo ihany no milalao ary tsy azo soloina zay maratsy fa zay vo zany dia miala any dia nafiry dia ireo no mijanona eo ambony kianja ny mpilalao baolina zay tokony ny mpitsara ny lalao zay tokony hitsara ny lalao ihany koa dia nosoloina izany hoe natao daholo zay tetika. Isan'ny marobe ihany koa no nanolotra sosokevitra ny amin'ny fanatsarana izay tolon'ny taranja baolina lavalava izay. Iry zareo avy eo amin'ny fikambanan'ny mpitantana fileovana moa no tompomarika amin'ity fihetsika izay natao nangonakevitra amin'ny hanatsarana ny taranja baolina lavalava ity. Araka izany dia nisy ny fanazavana ny tantaran'ny rugby teto Analakely ary dia marobe ireo olona no nametraka fanontaniana tamin'ireo tompona andraikitra mahakasika izany taranja baolina lavalava izany. Ireo anko-kevitra rehetra kosa dia mbola iarahana mikirakira amin'ny fédération sy ny ligue ary ny section ka arafitra tokana ary atolotra ny ministeran'ny fanatanjahantena mba hoentina hampandrosoana ny taranja baolina lavalava. Misanatra raha amin'ilay fakakevitra maly dia efa petsaka teto misy raika amin'ny 50 maly fa ny andro sabotsy mbola tsy fantatra dia mitapatsalahatra. Manahoana ny fahitanareo azy ny hevitry ny olona mahakasika an'izay hoe fampiresahana teto izany mahakasika ny rugby? Ilay taratasy mbola tsy hita daholo fa raha fampiresahana dia vonina tokoa izy hampandroso ilay rugby malagasy dia petsaka ny tolo-kevitra natao. Manahoana moa izany mitohany ao aorianan'ilay fakakevitra? Iantso fédération sy ny ligue ary ny représentantareo journaliste manao le dépouillement dia mbola ianto izay zao. Dia ao aorianan'izay makaiza le hevitra voangona zany? Le farakaraka le any ny section menazy ny ligue menazy dia fédération ary ministère ale farakiny ambaratonga.